Andro an marina kosa no voatendro filohan'ny antenindolona vonjomaika ny lolona mananjara andriambololona avy amin'ny faritanina Antananarivo misy olotoerana vonjomaika ny lolona rivo Rakotovao izay mitana vonjomaika ny fitantanam-pirenena taorian'ny fametra-pialan'ny filohan'ny repoblika teo aloha ery razonary mampianina. Notendren'androany maraina teny amin'ny lapan'ny anteny merandoholona ny filoha misolotoerana vonjomaika eo anivon'ity andrim-panjakana ity. Andriamatoa mananjara randriambololona izay filoha lefitra misolotena ny faritanina Antananarivo no voatendry hitarika ny anteny merandoholona. Io ny tapaka tao anatin'ny fivorian'ny biraomaritra androany. Io marain'io dia nisy araka izany ny fampafantarana izany fanapaha-kevitra izany tao amin'ny efitrano fivoriana teny Anosy. Nanazava ny hiraka miandry azy sy ireo laharam-pahamehana amin'ny hitantanany vonjimaika ity andrim-panjakana ity ny filoha misolotoerana. Tsika dia tanytan-dalàna ary izay fanajana lalàna izay efa naseho ny filohan'ny repoblika Rajaonary Mampianina izay nametra-pialàna noho ny hoe mankandida azy. Efa naseho n'izay fahendren' izay a, efa naseho n'izay modely izay a, dia izay ihany no ataontsika, tsisy zavatra hoe fanohitra no ataontsika na hoe fanohitra amin'ny lalàna fa dia zavatra ara-dalàna daholo no ataontsika, satria mahafifidianana ny fifidianana moa izany a, dia misy a ireo ataontsika hoe mikarakara mivantana n'izany fifidianana izany. Misy ihany koa ny ataontsika hoe mandray andraikitra eo anivon'izany fifidianana izany, tahaka nytony a anteny herandolona itony a amin'ny mahandrom-panjakana azy a, dia anisan'ny voankasika amin'izany ataontsika hoe famanana ny fifidianana eto amin'ny firenentsika izany a, satria ny fifidianana moa dia rahantsika malala fa andraikitry ny olom-pirenena rehetra io a. Fampanarahana ny lalàna manan-kery indrindra ny lalàm-pandrenana mandidi ny tany sy ny firenena no antom-pisiana izao fanapaha-kevitra izao hoy ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao izay misolotoerana vonjimaika ihany koa ny filohan'ny repoblika izay nametra-pialàna noho ny mahakandida azy. Samy mahavita ny fisolohan-toerana azy kosa ireo filoha lefitra misa dimy hoy ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao fa ny filoha lefitra misolotenana Antananarivo no voatendry isolotena azy. Fa maha filoham-panjakana azy kosa dia namaly ny fanontaniany ny mpanao gazety Andriamatoa Rivo Rakotovao eo amin'ny laharam-pahamehana amin'ny fitondrana ny firenena ary koa ny fifandraisana amin'ny prime ministra lehibe ny governemanta. Hoe ny prime ministra zao ny andraikiny dia mijanona amin'izay tsika tsy anasarotra fiainana mihitsy e, tsy zavatra tsy transition vaovao eo akory ka hoe andao anao zavatra samy hafa dreva, fanarahan-dalàna fotsiny fantaterahana dia ny fifandraisana amin'ny andavanandro mahafahana mitondra tsara amin'ity firenentsika ity. Veo voalazako teo ny fifidianana, fifidianana mampandeha ny fifidianana ao anatin'ny tanjona napetrantsika, fifidianana mba ekeny rehetrarehetra madio a, malalaka, manaja ny fahasamihafana ao anatin'ny fandriam-pahalemana. Dia ny firenentsika ihany koa nefa tsy afaka hijanona fotsiny hoe misy fifidianana fa tsy maintsy ampandehanina ny raharaha rehetrarehetra izay tokony alefa tamin'ny firenena, afa tsy izay voararany ny lalàna izay efa voalaza teo, satria ny tenako akory tsy filoham-pirenena fa solotoerana ihany a, dia misy ny andraikitra misy fanapa-kevitra izay tsy azo atao mihitsy voararany lalàna. Raha pitso maraina no nolazaina fa anatanterahana ny fifamindrana andraikitra eo amin'ny filoha Rajaonarimampianina sy ny filoha Rivo Rakotovao eny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha.